atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Biby tsy fantatra anarana. Tantara nosoratany Isaac Safira sy Itok Gerard. Mpilalao ny tantara Petra Obelina, Faly ary Liva miaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Baksara no Arvony. Biby tsy fantatra anarana. Fizarana faharoa. Tantara no totosainy maningotra. Anio no andro fahatelo. Vitako ihany ilay xiano toxine. Ny olana kely fotsiny dia mila miandry 40 minitra eo vao mifangaro tsara sy azo ampiasaina ilay izy. Tsy maintsy mitady version koa izany sika andaniana fotoana. Mila mifidy toerana tsara hafana mitipitra azy satria doziny roa ihany ny vitako teo. Miala indray mitantaraniko amin'izay zavatra mitranga ao aoriana. Zao tena saritaka be ny loko e. Bika noresy ihany le biby tsy fantatra anarana raha zao no mitoy. Fa betsaka ihany koa le biby namalamy maty. Tena malika dia malika mihitsy na. Oay, hotely misaina. Misaina. Tena misy zavatra fankataony le biby ngery fantany fa mitady resy izy. Ino izany zavatra makarian-tsofina be izany? Tena tsy arako tsony lesy. Tena miantso namana ve sa maninona? Kozy ve ty? Eno a. Andrasongy jereko tsara. Vovoa amin'saina. Grave be ty. Ay nanapidizany le biby ny avy tamin'ireo ka lavo. Dia nika hafahafato iny dia lasa feno karazana larva mivoaka ny vatan'ireo biby efa matiny. Dia avy eo mengeza vetivety ilay lavra mivadika biby hafahafa ohatran'ny tsy fantatra izany. Tazako tsara efa maso lavitra mantsy lisy. Indray lesy ny tena tsy naposiko. Nampiasainy nataonao tilavera izany ireo fatim-biby. Izany hoe nanatodizany fa tsy nivoniny fahatay akory. Avy eo ataon'ireo lavireo sakafo ny vatan'ilay biby ary rehefa foy dia lasa biby tsy fantatra anarana to azy. Dia jereo ngefa ripaka vetivety teo ireo biby vakiony laty io. Sady efa eto amin'ny farany lalana azon'ireo alika dia aleko tsika izao. Tevana be io alohantsika io. Nefa ngery biby maro be reto ka manidina makaty amintsika daholo e. Sady lasa maro be reto izy ro misaina. Kalma aloha ela fa mbola manana karatra olona lovany tsika e. Mafesatra be izany lohako izany. Fa aiza izany? Efa tsy misy ahina intsony akia. Ety atendrombohitra ety amin'ny toerana voarintsika izao. Karen, fa naninona akia? Tsy misy zavatra tsaroko mihitsy nge fa tena donto be mihitsy ny lohako e. Ary tsy tapako tsony koa nge kiza ny tanako ilan'izany e. Makaina tsara aloha Kristina. Tena mbola reraka ndre. Oye, fa lasaiza koa ny tanako ka avy teo? Lasaiza ho a? Lasaiza! Tsy maintsy mitapana kifa vao tsindron'le biby tsy fantatra anarany iny tamin'ny rambony nisy pozina. Andriamanitro! Tsy maintsy nataonay izany nanavotana ny Andry. Tompo! Nga tena tsy nisy vahaolana hafa mihitsy ry zareo a. Indrisy ra Kristina. Tsy nisy. Na le tananao avy aza nge efa mandana be mihitsy. Hoe mba jereko izany azafady. Omeo aty jereko. Ka tsy ho zakandria ngeny ahita an'izany ry Kristina e. Mahita ny gasy ve nareo sa tsy e? Omeo aty ho a jereko ny tana. Eny ary e. Ory, oro-mahera. Ohatra mihetsiketsika ho azy nge le vatana sitsika an'ilay tana Kristina teo e. Eny tokoa. Andraso hoe sokafako. Oay le ty. To
Mihetsiketika salamiray ny fahatefafian'olitra ireny izy. Mampirikoto ty mijery azy. Eny tokoa marikoriako mijery azy. Aza mamoriporona eo raha ngafa omeo aty fotsiny jereko a. Eta ty iny vaty iny. Eta ty io a. Andekako to misy olitra be mivoaka am'le izy. Oay, torana indray Kristina ary mahery a. Ary eo any anaty tevana any ny vaty iny zareo a. Idio tsara dia rehefa ohatrany hafafa le izy. Eno a, mampioka mihitsy. Viva 98.8. Dinona zany motory misaina. Tena mandeha mafy be indeo rehetra biby tsy fantatrana rano reto rehefa manidiny. Sady tena maro be mihitsy. Efa hoe kalma ho ay alahy. Oay, siko tamin'ilay karazana sifle indray mariny mba misaina. Inona indray re zany ny biby anampy ana eto hoe. Maro ny raha tsy ohatran'ireo mijery sinema reny mihitsy miaraka amin'ilay tiako. Ary misy voromahery maro be indray reny mitambo reniko. Tena mba marina raha tsy... Io ny batatsika amin'ny trano marabidy eto fa mivonono lay e. Tsy maintsy mipitery amin'ilay tena mohatra farak'izay maika tsika ary pohany mafy dia mafy. Oay, tena mibatain'ireo voromahery maro be marina tokoa tsikako. Tena hoe tsy mahampino a. So dia mba hanofotro sary zao zavatra miaina antsika zao a. Tena manofo tokoa raha satria izy misy vorona zaka olona ny ty e. Ka efa nitsongoko ange ny tanako teo fa marary. Dia tsy nanofo indray zany ialahy raha izany. Le ty koa mbola mivazivazy anyko. Nefa efa le oza manano tany io. Tokony zao nge natao moyen de déplacement ile vohatra fa tsy reny fiara manetroka be reny nefa mandany vola sy manimba tontolo iainana fotsiny. Manaraka kofisiana sy firesahana biby any amin'ny lahy fotsiny dia milamina. Elahy le sy aza mampimihana. Tsy moramora ngely ty mifandray amin'ny zavaboary sahala amin'izao e. Indrindra manao fibaikoana an'ireo biby ireo. Mila faharetana, mila exercice. Mandresy lahatra lika aza lesy efa tsy morako mantsy fa ny biby sahala amin'itony. Fa nasarotro aza mampite hianatrako. Tokony mba ampianarina zay raha tafavoaka velona somatsara amin'ity tantara ty any tsikako. Ho hita zany fa zay atafavoana velona eto aloha atao e. Fa hono tokoa mariny a. Fa ngamotsy ety firila amin'le xenotoxine fotsiny le biby io dia vita sokola inona indray ara. Araka le falazaiko an'la dia mila toerana avo stable tsara ny ahafahana manatanteraka an'izany. Zay ny antony arahantsika amin'ity biby ity akanesantsika ery ambony ery. Sady dozo romonja koa any vita an'le fangarota aty amiko ka mila mitendry tsara noho izany. Misy faritra amin'ny vatany tsy maintsy vizena tsara mantsy. Ary mbola misy 30 minitra eo vao mifangaro tsara le izy. Ay tokoa. Dia ahoana rehefa zany e. Nefa rehetra io zany nge lasa bobaka be. Viva Radio nanolotra ho anao teo biby tsy fantatra anarana. Tantara nosoratany Isaac Safira sy Itok Gerard. Novelomny Fetraobelona Faly Aviva niaraka tamin'ny Sofaniry ary Fifi. Ny kirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bak Sarano Arvony. Biby tsy fantatra anarana, fizarana faharoa, tantara nantoto sainy maningotra. Renesy Laurent Pitsonitoy.